Eu me sinto ni fitanteira na cursa indei de nona tambro patatra entana si ulna tetu andin vot ni mis panzakan. Missana tet kasa ni flus ni fanazarina ni tandar ni famptovan. Niarana tam ni ministri ni fitanteira na zina nazavana indind. Ni fanambora na rio cara rutera rulebeze ut amboarna etu antanarif. Fifana kaluza na narana dievt. Ary fanazavana amin'ny antsimpirian ny fanamboarana ireo toeram-piantsoana ny fiarapitatitra na ny gare routière no nisy teo amin'ny ministim-panjakana Rive Rakotovao sy ny ministry ny fitanterana Ulrika Andriatina. Fanatsarana ny fifamovozana sy ny fampivezivezena eto an-drenivohitra no anisany nanamboarana ireo fotodrafitrasa lehibe ireo izay iarahana amin'ny sehatra tsy miankina. Ni asasamahila mahery ny eo amin'ny fasakarana zay lazana azy moa dia atsasalasaka kely avovona no vinavinaina hifindra ilay toerana io projet izabe izy io zay fitafita anatin'ilay ataonay eto ministère d'état sy ministère de transport amin'ny fanatsarana ny atao hoe mobilité urbaine fivezivezena eto amin'ity tanàna niaraka ny ainatsika fifantatsika ivatsy mihitra amin'izany tsika raha tsy mamahy fisaka kely andreo garoteroreo tsika mba ho alihany larany voany makany amin'ny destination finale a dia nareo de misalafatana zany a fa sarotra be manany sarotra iainatsika lavanandro zany a fifamezivezena ny sécurité a sy ny zatra maro sany hafa amireny toerana reny a mila tokony toerana ahafahan'ny olona misehatra ny matiavina ahafahan'ny olona mivezivezy akaralana ary maizany sécurité isy ny fahadiovana Everna anomboka ny fahadimy ambin'ny folo ny volana aprilo avy izao ny fotodrafitrasa izay tafiditra ao anatin'ny tetikasan'ny filoham-pirenena. Ny ministeran'ny fitanterana kosa no anaramaso ny fikojakojana ireo fotodrafitrasa ireo.